Tsy nilaza mihitsy ny Baiboly hoe dia nandohalika i Jesosy dia niantso an'i Jesosy, niantso an'Andriamanitra Ray ela be izy dia hoy izy rehefa avy eo hoe tsangàna, hitsahara, mitsahara, mangina. Fa inona fotsiny no tenenin'i Jesosy? Mitsahara, mangina. Rehefa hampitsangana an'i Lazarosy Jesosy dia ahoana hozy izy, Lazarosy, Ray ô, fantatro fa za dia mihaino foana ianao, Lazarosy, mivoaha, mivoaka Lazarosy. Izany hoe tsy voatery lava ny vavaka. Teneno kely eo akaikinao, tsy voatery lava ny vavaka hoe. Fa na izany ary mila tsara fifandraisana amin'Andriamanitra foana. Androany tsika dia ho lava ny toriteny. Aleloia! Efa miteny dia mialoha zay fa ho lava ny toriteny androany. Teneno kely eo akaikinao hoe ho lava ny toriteny androany. Zay mahatonga anah tsy mivavaka ho an'ny marary aloha zao an, tsy mivavaka ho ana zavatra hafa aloha zao an. Fa aleoko aloha hitory teny izao. Amen. Hiresaka tsika ny androany ny hoe fa maninona ianao no tafihan'ny fahavalo? Iza daholo no efa notafihan'ny fahavalo? Atsangano ny tanana izay efa notafihan'ny fahavalo e! Ovaiko indray iza indray mbola tsy notafihan'ny fahavalo mihitsy? An? Tsika rehetra ve efa notafihan'ny fahavalo? Marary ve ny tafihan'ny fahavalo? Marary e! Salamo faha-500 andininy faha-17 ka hatramin'ny faha-22. Androany aho sady haminano anao aho no hampianatra anao. Amen! Vonona ve ianao androany? Vonona ve ianao androany? Izaho milaza aminao, masom-panahy izao dia mahita anjely be dia be maka bahana ho eny aminao. Manatitra izany satroboninahitra eo aminao izy. Mahita zavatra eo am-pelatanany aho haterina ho an'ny tsirairay avy androany. Amen. Salamo faha-105 andininy faha-17 ka hatramin'ny faha-22. Lohahevitra dia hoe nahoana ianao no tafihin'ny fahavalo? Naniraka lehilahy aloha azy izy, Josefa namidy ho andevo. Nampijaliany tamin'ny fatorana ny tongony, nogadrany vy izy, mandra-pahatongan'ny fotoana hahatanterahan'ny teniny nizaha toetra azy ny tenin'i Jehovah. Naniraka ny mpanjaka hamaha azy, eny, mpanapaka ny vahoaka mba handefa azy. Nanao azy ho tompon'ny tranony izy sy ho mpanapaka ny fananany rehetra, mba hamatotra ny mpanapaka araka ny sitrapony sy hampianatra fahendrena ny loholona. Io teny io dia miresaka an'i Josefa. Averintsika fanindroany, Josefa iresahana eto. Andininy faha-17 ary Salamo faha-105. Naniraka lehilahy aloha azy izy. Josefa namidy ho andevo. Nampijaliany tamin'ny fatorana ny tongony, nogadrany vy izy. Mandra-pahatonga ny fotoana hahatanterahan'ny teniny, nizaha toetra azy ny tenin'i Jehovah. Androany, misy olona tonga ny fotoana hahatanterahan'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainany. Misy olona afaka amin'ny fatorany eto androany. Misy olona miova ny fiainany eto androany, amin'ny anaran'i Jesosy. Tiako tena handrobaka ianao androany. Raha vao votsotra ny teny dia raiso anao fotsiny. Amen. Mandra-pahatonga ny fotoana hahatanterahan'ny teniny, nizaha toetra azy ny tenin'i Jehovah. Naniraka ny mpanjaka hamaha izy, eny, mpanapaka ny vahoaka mba handefa azy. Androany izany misy olona eto nanirahana anah manokana hovahana ny fiainany. Misy olona va hivaha eto ny fiainany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Nanao azy ho tompon'ny tranony izy sy ho mpanapaka ny fananany rehetra mba hamaritra ny mpanapaka araka ny sitrapony sy hampianatra fahendrena ny loholona. Androany izany eto amin'ity fiangonana ity a, amin'ny olona eto aloha eto androany dia maniraka anjely aho aoka hitranga ny fivadiham-piainana ao amin'ny fiainan'ny olona tsirairay avy. Tsy vitan'ny olombelona izany fa vitan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Tonony fa misy zavatra mivadika eo amin'ny fiainanao androany. Misy fatokana mivaha eo amin'ny fiainanao androany hoy aho. Amen, misy zavatra vita eo amin'ny fiainanao androany. Mba afaka miteny ve ianao misy zavatra vita eo amin'ny fiainako androany? Naniraka mpanjaka izy ozy izy hamaha azy. Androany aza ny irahany hamaha anao amin'ny problème-nao. Hampiditra anao anatina tantaram-piainana vaovao amin'ny anaran'i Jesosy. Tonoko fa marina ho anao izany teny izany. Tsaroako eto ny tenin'ny Baiboly. Nino izy ozy izy, Abrahama resahana eto, nino ny teniny izy. dia nisaina ho fahamarinana izany. Izany hoe, rehefa misy teny voalaza, teny ampitondran'Andriamanitra ny mpanompony, ka inoanao, dia mivadika fahamarinana ilay izy. Lasa mivadika fahamarinana ho an'ny teninao ilay izy. Androany ambarako fa mivay ianao, ny irahana eto androany hamaha ny fiainanao a, dia mampiditra anao amin'ilay planina vaovao amin'ny fiainanao. Ambarako androany fa misy shift eo amin'ny fiainanao, hingaina ianao. Tena ekeko akaikinao hoe hingaina manomboka androany hoe. Hingaina ianao ampidirina amina dimension vaovao androany. Ho hitanao eo fa misy olona miova, manomboka androany miova ny fiainanao. Miova ny olona namanao, miova ny olona miserasera aminao, miova ny client anao, miova ny fandehan'ny asanao. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy izany. Aoka ho marina izany ao amin'ny fiainanao ary maniraka anjely ankehitriny hanatitra an'izany ao amin'ny fiainanao ankehitriny. Tsy haiko raha lasa karabà fa misy zavatra mangidy kokoa anà izany izao a. Misy zavatra mangidy kokoa anà izao. Misy fiainan'ny olona tsy mety miova eo. Androany tena tononiko amin'ny anaran'i Jesosy maniraka anjely aho, aoka hiova ny fiainanao. Aoka hitsahatra ilay tomany foana, fa manomboka hahita masoandro mamiratra amin'izay ianao amin'ny fiainanao. Hamadika ny ranomasonao ho fifaliana Andriamanitra. Misy olona eto a, ho avadik'Andriamanitra ho fifaliana ny ranomasony. Ianao ve izay olona izay? Tiako ianao hanao amen amin'ny fiainana, amin'ny fonao rehetra rehetra. Ataovy amen ny olona mpino. Raha sy anabavy eo, raha mino ianao dia tonga fahamarinana amin'ny fiainanao izany. Izay inoanao izany no marina amin'ny fiainanao. Ahoana tsara? Lava hoa ny hafatra androany. Lava ny hafatra. Galasina vavy Josefa no resahana eto. Izao no lazain'ny Tenin'Andriamanitra momba an'i Josefa, Namidy andevo izy, hozy izy, dia nampijaliany tamin'ny fatorana ny tongony, nogadrain'ny vy izy. Afaka mihaino ve ianao fa tsy mijery olona mandehandeha? Raha misy lehilahy anankiray hafa mihitsy ny fiainany dia Josefa ny anarany. Josefa dia lehilahy anankiray zanaka zanak'i iza ary ny anarany? Zanak'i Jakoba izy. Jakoba dia olona nanana vady anankiroa ary ankoatr'ireo koa dia nanana vady tsindrin-drano izy. Jakoba Vao kely Jakoba dia rehefa niteraka ny zandriny lahy Benjamina ny reniny dia maty Jakoba. Henonao ve? Izany hoe Jakoba izany mbola kely izy dia efa kamboty reny. Ary Jakoba dia olona halan'ny rahalahiny. Ah, i Josefa. Josefa dia halan'ny rahalahiny. Tsy tian'ny rahalahiny mihitsy Josefa. Fa ny rainy tia azy. Dia noho ny fitiavan-drainy azy, dia nanamboaran'ny rainy akanjo tsara tarehy be izy, akanjo maro loko. Arakaraka ny nanaovana maro loko anazy koa vao mainka mora hita. Tsy izany ve? Dia nanofy Jakoba, rehefa nanofy Jakoba dia nahita ny rahalahiny izy niankohoka eo aminy, i Josefa. Rehefa nanofy Josefa dia nahita ny rahalahiny izy niankohoka teo aminy. Dia faly ery izy dia nitantara tamin'ny rahalahiny. Ireo rahalahiny efa tsy tia azy, mbola teneniny indray hoe, Nareo dia kohaka amiko. Teneniko ianao akaiky hoe tsy manam-pahatakarana hoe. Arakaraka ny nanaovany an'iny, vao mainka tezitra ny rahalahiny. Dia inona no nataon'ny rahalahiny? Naiky novonoin'ny rahalahiny ho faty izy. Fa iray tamin'ny rahalahiny teny aleo izy, aleo izy tsy hovonoina fa aleo izy amidy andevo. Tena alefa andevo Jakoba, i Josefa. Hey, ahitsio rehefa miteny hoe Jakoba. Amen. Jakoba. Araka. Araka. Rehefa nalefa ho andevo Josefa, dia nividy anazy Potifara. Dia rehefa tany amin'i Potifara Josefa dia andevo izy, dia izy nihazona ny fahamarinany. Ilay vadin'i Potifara te hisavoka azy fa izy tsy nety. Dia noho iny dia lasa gadra izy, sady andevo izy no gadra. Hay! Rehefa gadra tany izy dia tany izy mba nahita mirahalahy. Henonao ne le le tantara, rehefa nahita anao mirahalahy tany izy dia nanonofy le izy mirahalahy ireo dia nadikany. Dia rehefa nadikany dia hozy indray dia dia ireo mirahalahy ireo niteny hoe satria izay olona akaikin'ny mpanjaka. Dia rehefa mivoaka ato izay dia hoteneninay amin'ny mpanjaka ianao. Rehefa nivoaka izy mirahalahy an, adino. Mba raiso an-tsaina anie izany fiainana izany e. Indray andro anefa nanao andro manokana Andriamanitra hanandratana an'i Josefa. Tonoko fa hanao andro manokana Andriamanitra hanandratana anao. Ary tsy diso amin'izay andro izay ianao, fa tafiditra amin'ny andro hanandratana anao ianao, amin'ny anaran'i Jesosy. Tafavoaka avy any Josefa, dia rehefa avy eo izy tonga dia lasa governoran'i Egypta. Aleloia! Aoka ianao hanao aleloia mafy be. Rahalahy sy anabavy no hitsara izao zavatra izao. Mahafinaritra be ilay izy rahalahy sy anabavy. Ny ho avy tsara tarehy rahalahy sy anabavy, ny ho avy tsy takatry ny saina fa feno voninahitra, dia io ialohavana lasa mavesatra foana. Averiko aminao. Ny ho avy tsy takatry ny saina, ny ho avy tsara miaraka amin'Andriamanitra dia ialohavana lasa mavesatra. Mahagaga an! Ary eo alohan'ny hatongavana ho avy tsy takatry ny saina, ho avy mahafinaritra be, dia misy ady tsy takatry ny saina. Raha manoratra ianao, dia mba tiako ianao hanoratra an'ity teny ity hoe, Bright future preceded, bright future is always preceded by dark past. Raha ohatra ka hanome anao ho avy tsara tarehy Andriamanitra, ny ho avy tsara tarehy dia loavana zavatra mavesatra. Zavatra mavesatra. Teneno kely akaiky hoe zavatra mavesatra. Za zany te hilaza androany ary maminany ho an'ny olona izay mandalo zavatra mavesatra androany, tsara ny ho avinao. Tsara ny ho avinao ah! Tsara ny ho avinao. Any aoriana any ianao hitodika amin'ny lasanao dia hoy ianao hoe waouh, izay moa dia nandalo tamin'izany, ianao izay olona izay. Ianao izay olona izay wa.